Anao fa tsy nivantana anao karaha bonera nodina eke. Ah mialo tsapaiko-naka eh, za aloha feky fa tsy dia. Kely fo fa tsy ravoravo io jiaby ty ravoravo jiaby ty. Aody perte-naka. Aody perte? Ia. Perte-naka. Anao zay zalahy lôso loatra mamany eh. Anao tsy vahiny am resaka varotra bazary ao zalahy. Eh anao tsara be fa varotra bazary ndraikindraiky misy mandeha ndraikindraiky misy perte. Matetika amintsika zao bénéfice fa tsika mahazo tombony. Zao no hitanao crise zao ty maherihery zao ty vary tsy mandeha. Eto fa nialany tsy aodody gasy ty. Atsika olo mivavaka mandeha l'église mianatra baiboly aero tsara be ny raha ty zalahy. Perte ny alina ky nohoanina ky ny alina fa nialany raha karaha ty asa zao no tena amian'olo raha karaha ty. Za zalahy tsy d'accord amy raha ataonao io zalahy. Anao ty managna akôry loatra e! Ty tsy perte bénéfice bazary-tsika ao ô! Fa perte amina odiny viavy, amina entigny maha viavy, fa tsy perte ny bénéfice ny lohanao zegny. Anao ty managna akôry loatra anao ty lehilahy ty. Anao agnarany fa tsisy raha mety anao miala ankilako eo e! Lehilahy be tsisy raha ilaigna io.